Tafahoana am-pifaliana eto indray isika atolotray ho anareo tsirairay avy isan-tokantrano ny arahaba finaritra. Ny sarin'ny zanabolana voaray androany dia misy ny anticyclone iray ato atsimon'ny nosintsika izay manatosaka ny rivotra mangatsiaka amin'iny tapany atsimon'ny nosintsika iny, ary andian-drahona mafana kosa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy sy ato amin'ny fari-dranomasina avaratry ny Oseana Indiana. Ary ato atsimo lakandrano Mozambika koa dia misy andian-drahona iray lehibe ihany koa. Nandrafitry ny toetr'andro androany aloha dia ny aly izay antonony, fa ny mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso dia hisy ny rivotra mitsoka mafy any amin'ny faritry ny morontsiraka avaratra atsinanana sy ny tendrony avaratry ny nosy. Io rivotra io dia maraina sy ny tontolon'ny andro dia somary hitsoka mafy eo ihany io rivotra io, fa ny maraina kosa dia hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary ao Toamasina. Hibika orana tandrifin-drahona kosa izany aty amin'ny faritra anatin'ny faritra Mangoro iny izany, mahazo aty amin'ny faritra Angavokely sy i Matasoa iny. Ary ny ilany andrefana kosa dia hisy ny zavona vao maraina ny faritra Tsiroanomandidy sy ny faritra andrefan'ny faritr'i Fianarantsoa sy ny any amin'ny faritr'i Menabe, i Toliary ary atsimo atsinanana sy atsimo andrefana iny izany. Ary ny faritra sisa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray no jerena dia ho tsara avokoa ny toetr'andro saiky manerana ny nosy, izany hoe tsy dia hisy ny orana fa andrahona ara ny andro aty amin'ny ilany atsinanana. Ny orana misy dia mbola mitoetra ihany aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, ary ny rivotra mafy fitsoka moa dia efa voalaza teo fa mbola hitoetra ihany koa any amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny nosy iny. Maripana indray izany ho amin'ny rahampitso dia somary hisy fiakarany kely raha Antsirabe raha oharina amin'ny androany. Raha 2 degré celsius ny maripana tany androany dia vinavinaina ho 5 degré celsius izany ho amin'ny rahampitso, fa ny faritra manodidina kosa Antananarivo sy Fianarantsoa dia 10 hatramin'ny 11 degré celsius. Ny tapany atsimo ny tena mangatsiaka dia 14 hatramin'ny 16 na 18 degré celsius eo, fa ny tapany avaratra kosa dia somary mafampana ihany fa dia ho 18 hatrany amin'ny 22 degré celsius. Raha ny tolakandro ny maripana dia miakatra ka hatramin'ny 23 degré celsius izany ho an'Antananarivo ary 21 degré celsius ho an'Antsirabe sy Fianarantsoa. Ho amin'ny tapany atsimo mbola mangatsiatsiaka ihany sy ny ilany atsinanana dia tratra ny tosiky ny rivotry ny ala izay fa 27 degré celsius 28 degré celsius izany, fa ny ilany andrefana kosa dia tratra 32 degré celsius mihitsy manerana ny faritany Mahajanga iny. Dia ho an'ireo tanàna hafa lehibe sy nosy ivelan'i Madagasikara kosa dia samy ho tsara avokoa ny andro any Paris sy Johannesburg, Nairobi, any Maurice sy Seychelles ary La Réunion, fa ao Comores sy Bangkok no ahitana orana. Dia hatreto indray no fotoanantsika androany. Mametraka ny mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.